Manatitra ny arabandray tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matv. Enimpolo ireo tranga vaovao na coronavirus omaly ary avo roa eny amin'izay ny isan'ireo sitrana izany hoe tafakatra 20 mahavelom-bolo ny antotanisa saingy mbola mitoy ny ady ary mila amafisina hatrany ny fitandremana araka ny fanambarana izay nataon'ny profesora Anta Volontina Androany hatreto dia miisa 3,500 ireo mitondra an'ity otrikaretina ity aro avy hatrany andindiny mahakasika izay. Ny isan'ny olona vaovao voatily nitondra tsimikaretina coronavirus dia 80. Ny isan'ireo olona sitrana kosa dia 20 ary ny lodimandry dia tsy misy ny forme grave dia ny ampiray izany hoe lasa 7 izany. Ka toy izao ny fitambaran'ny taremarika 3,500 zany ireo olona nitondra ny tsimikaretina coronavirus sy mbola mitondra izany tsimikaretina satria ao anatin'izay ny efa sitrana sy ireo mbola tsaboana dia mizara ho 3,700 mbola ao anatin'ny fitsaboana zany 8,900 no efa sitrana ary 13 no efa nodimandry. Ny forme grave moa izy tsika dia anaky 7. Raha ny hita teny isotry teny izay faritra be olona rehefa asabotsy toy izao dia betsaka ireo olona izay tsy manao arotava intsony, tsy vitsy kosa nefa ireo olona izay mbola manaja an'izay fepetra izay tonga saina ihany koa fa ilaina ny fanajana an'izay fepetra izay hoentina miaro tena sy miaro ny hafa manoloana ny ity valan'aretsina coronavirus ity. Fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Lasa ary ve i coronavirus tsy ny valiny raha ny teny an-dalambe mantsy dia manomboka mivatsy kelikely ny fanaovan'ny olona arivava misy mihitsy ny mafilo ary tsy manao izany intsony. Tsy maintsy andrasan'ny mpitandro ny filaminana foana ve vao anaraka ny fepetra ara-salamana isika na dia efa eo ambaravarana aza ny coronavirus. Na izany aza nefa dia misy ihany ny resy lahatra amin'ny piaretina ity. Tena misy atina tsisy dia le olona azonao ohatrany hoe tsy matoko hoe misy tsisy. Ianao zao anisan'ilay matoko sa tsy matoko? Tena matoko ao tena misy tena misy zany hoe le olona sasany zao mbola tsy manao kaso, mbola misy fiverina tsy manao kaso boky ndray. Za tena matoko ao tena misy tena misy zany hoe ny saina zany samy manany azy zany hoe matokany. Izany moa mahakasika an'iny fa tsy naresy lahatra ny confédération-ny mpiasa eto Madagasikara na ny CTM ny sosikevitra naroso ny fitondram-panjakana malagasy nadritry ny fionana tampony izay notontosaina tamin'ny 17 ny volana Jona lasa teo teny amin'ny alapam-panjakana ny Avoloa mahakasika indrindra ny plan multisectoriel d'urgence tsy dia mamaly loatra ny fitakian'izy ireo ity drafim-panarenana ity andao arahana avy hatrany ny fanehoan-kevitra avy eo ny CTM. Piasa dia azonay asongadina ohatran'izao ny fahenona sy ny fiatrehana izay zava-misy izay. Voalohany aloha tao anatin'ny crise dia mahita fa dia tsy
tsy ampy tanteraka ny fifampiresahana eo amin'ny ankolafy ao anatin'ny firenena ary manaporofo zay le voalazany président teo fa hoe sambany zao va nisy fionana tamin'ny mpitondra ho an'ny taty amin'ny secteur privé raha ho an'ny syndicat ny mpiasa amin'ny ankapobeny mbola tsy nisy mihitsy ny fifampiresahana teo amin'ny mpitondra mahakasika ny fiainana zany atao hoe covid-19 zany dikan'izay zany marefo ny dinika ara-tsosialy eto amintsika ary tsy ampy hoentina miatrika ny zava-misy. Faharoa ny zavatra tsy hafa dia hoe goka ny paosin'ny mpiasa ka tsy manana izay ety miatrika ny fiainana itsony ny mpiasa amin'ny ankapobeny ary anetsiny mba tsy ilazana an-tapitrisany ny mpiasa eto amintsika efa mandalo fahasahiranana noho ny tsy fahampiany ny ampelatana. Fahatelo dia hoe rentsika zay fa nametraka ny tetika hoentina miatrika ny aoriany ny krizy ny fanjakana tsy ratsy zay fa ny mampatahotra ny vondron'ny mpiasa dia hoe sao tsy ho afaka mitsangana itsony ao anatin'ny krizy satria reraka loatra tsy ho afaka andray anjara amin'ny fanarenana zay kasena atao noho ny filazana efa hoe maro ny mpiasa tsy mahazo karama anatin'izao krizy zao sady mba ahafahana mametraka fanantenana kely ihany hoe mbola mety hitsangana ilay orinasa maninona moa ivola tokony andrasina ho takin'ny secteur privé tsy omena alalana handoavany ny karaman'ny mpiasa victime ny chômage technique amin'izao fotoana ka mba ahafahana miantoka ny fitsanganan'ilay mpiasa satria na dia te anarana ny toekarena itsika nefa ilay ery olombelona mifanampy amin'ny ery arabola nanganana ny toekarena tsy afaka mitsangana sarotra ihany ny anantinana fa hitsangana ny toekarena. Mbola mafampanatra kosa ny toedrara any Toamasina na dia atao anatin'ny orana sy ny atsika azy androany dia nanatotosa fitokonana ireo mpitatitra amin'ny zotra regionaly mitaky ny fijerena manokana azy ireo na ihany koa ny fisokafan'ny zotra mitarainy ireo mpitatitra satria tojo fahasaranana tanteraka amin'izao ame anara-pahasalamana izao. Manampy ny mitatitra ny vaovao ny namana Miray Avany Toamasina. Manao toivakana ny fitokonana ao Toamasina manona ny krizy ateraka ny fisian'ny valana retsina coronavirus raha ireo mponina sy ireo sekoly tsy miankina no nampiakapeo omaly dia ireo mpitatitra amin'ny zotra regionaly amin'ny RN5 sy aloatra mangory kosa no mitokana androany mitaky ny fafahana miverina miasa. Efa telo volana zay tsy niasa, tsy nahazo fagnampiana ary tsy mbola nangataka mihitsy ary tsy mbola nisy zavatra natao mihitsy. Malahelo zany zay jiaby io amin'izao io satria zay efa magnofa tragno ny zaza efa tsy mianatra ny anana efa tsisy tsoneky ny sakafo nefa zay hatreto tsisy fijerevagna mihitsy ny makasika anay chauffeur magnavaratra amin'izao tsika miteny zao ka malahelo zay ary mangatika fitarainana aminareo mpitondra fanjakagna ambony maefa eza ny makasika anay mpitatitra zay mba magnano asa fanasoavagna ihany ny ty fitateragna vahoaka zany nefa zay ohatrany tsisy mijery mihitsy zany mahatonga anay mivorivory eto mba mitaky ny tokony ataonare aminay hoe ino ny tokony ataonare aminay ny aretigna nefa lazaintsika ny zay chauffeur taxi brosy no mamparitika ny aretigna nefa zao ny aretigna efa feny arivo araky ny vaovao Asone rang, Sainte Marie, angambany tsy taxi brosy mitondra an'izany.
Raha nitondra fanjakana eto toerana eto Tamatavy zany no ianteheranay dia milaza zay fa tsy misy vahaolana momba anay fa ankinay aminao izy io Andria Pitofoloha mba omeo vahaolana izahay alao mba sokafo le lalana RN5 mba iasanay fa tena sahirana izay ho avy ty ny fetim-pirenena zao anareo any zao mety hoe le ohatra hoe mpiasa hafa reo na resaka varibatra isan-karazany reny mety mba misy hoanina fa ho an'ny chauffeur manokana zany na hoe ho avy ny fety tsisy fety zany io eno ary fa mety anay zao any amin'ny quartier misy anay anay chauffeur io efa ciblen'olona hoe sao de chauffeur regny hoe hamaky tragno regny fa chauffeur satria chauffeur any am'izao efa tena sahirana tsy manam-bola chauffeur fa migafigafy fotsiny eraky n'io satria fa hoe tsisy asa tsisy inona dia mba hoe apetraka aminareo fitondram-panjakana izay mba jereo akaiky izahay tompoko zay zao mbola tsy migafy ary zay mbola tsy menasy anareo fanjakana hoe igafy izahay fa raha izao no mitoy mety hanahirana ihany fitondra zavatra satria tsy zakana intsony izy dia mety UOPF izahay fa mbola fanajana zany no petranay aminareo mpitondra ny hoe mbola tia mifaritranay garotière izahay no misavorovoro ohatr'izao fa raha izao no mitoy mety hitatra le izy hoe hanakan-dalana izahay na hoe RN5 reny mety hosakananay hoe aleotra ka tsisy mandeha mihitsy satria mi RN5 zao misy mandeha fa 4x4 na mpanambola ohatra moto mitatitra olona hoe misy zany hoe frena 400 000 makany Fenerivo manina tompo raha vela izahay zao no mitondra le olona 400 000 dia atao efatra passage ao anaty tomobilanay raha efatra passage na 10 passage ao anaty tomobilanay raha 400 000 frena 250 dia aloha izahay no hitatitra an'io fa tsy hoe misy tomobila mpanambola misy tomobila malalalala olona dia reny no mitondra le olona foana nefa mandeha foana le passage mandeha mivezivezy foana fa alao ny asanay anay indray ny asanay fa tery koa izahay fa rehefa ohatra hoe tsisy ihany fanampiana alao izahay hiasa zay zany ny cible voalohany tamin'ny tsy fananana asa voalohany indrindra janvier zay efa tratran'ny rano be efa tsy niasa ny taxi brousinay efa fa fitapitapy vao mainka tratran'ny confinement tratran'izao coronavirus zao tena perta mihitsy zay ka mangataka aminareo ny sarakamanambaratongany manomboka eto Tomasina tompoko hatrany amin'ny maire préfet région ny solombavam-bahoaka mangataka aminareo ampanajana tompoko mba hampio zahay raha ohatra hoe tsisy ny zavatra nampinareo anay sokafo ny lalana makany Ambatondrazaka tompoko vavonina zay anaja ny fipetra rehetrarehetra tahin'Andriamanitra nareo dia apetraka amin'Andriamatofolo Andry Rajoelina mahavita azy dia mba mangataka zay tompoko vahaolana avy ny aminao ampio ireo olona mbaratoko ampiasanao ambany rehetrarehetrareo mba hanampy ny vahoaka zay indrindra tompoko tenay fa misaotra petsaka efa misy ny ezaka nataon'ireo mpitatitra ireo mba ahafana manohy ny asa mandraraha toy ny fitanterany entana saingy mbola tojo olana hatrany izy ireo rehefa najanona zay le taxi brosy dia nijanona zay dia nitady-hevitra nananay sakafo zay nalanay seza mitondra entana rebrebe ny fanjakana reka zay aiza transport marchandise efa hitany vonga masinjare ke zay fa taxi brosy fantanjare isan'andro ake alao agny ndraiky vitrana refa tampaina ohatra ny fourgon tampainanay ndraikany mandeha zay agnefa patentre marchandise tsy mahazo ndraiky koa fa narefa taxi brosy ezako ny ndeha taonay fa zay tsy mahay mamaky tragno raha nay namaky tragno zay fa elina makimakianay reo zay tsy mahay mamaky tragno ka io asanay volovolagna io misy le kindegna aminay dia zany le raha mampalaelo anay aminanjy iny hitondra entana sao zay avake aza mahazo magnaraka amina ataonay tompony entana dia alefaso raha benire hijerevanareo fandrebirebegna mahazo any an-dalana ke mo dia ho aiza zay tsisy hevitra nafarana ake zany hevitrako manokana fa za tsy miteny hevitra anay jiaby rehefa horoasin'ny tompo-tragnoko za misy namako manana kalesy dia alefako ambany lamile fa inana fanjakana dia aora misy tsiro dia mipetraka ambany koa za tsisy tragno petragno izy petrako tompo-tragno tsy mipetraka anao bojo amin'ny tragno ananjy zay fa le asanay fotsiny mba apetrao zay fipetra takinare aminay hoarahany anjakany sy andavany elo zany zay atya misy fanavakavaha misy ambela miasa misy tsy ambela miasa tokony zany izy kofa confinement izy kory afody samby confiné mbony Tananarivo tsy zany fo nanjare mandeha anay afody zay topo atao raha mitopy-tragno tsy miasa zay ndeha hoe zay atao ndraiky azy fa dia manjarakareny ndraiky entananay ia zay tsisy anigny hoanina le asa ila ataonay tapahigny injegny karolo mangalatra zay injegny tsy mangalatra zay injegny tsy ino le raha ataonay mangataka patante zare ifainay patante karaha vola riampoagna tsy mahazo miasa ndraiky koa patante marchandise nefa camion marchandise miasa patante marchandise zany araiky fô tsisy hoe ka le marchandise na taxi brosy na zao marchandise araiky tokony ambelanjare miasa zay efa sahira karaha ataonjare mambelana vatanjare ia na zay fomba mangataka zany zay mba tsy jominjare zay madinika tompo laza ireo mpitatitra fa vonany anaja ireo fipetra ara-pahasalamana rehetra mandrahoana ny hiditra amin'ny dingana manaraka moa izy ireo ary tsy mivaly ny fangatanjy
Ivatsika lafombaovao hafa mihitsy kosa indray sika mitodika eny Anosy indray ny masony ireo mpanara-baovao indrindra moa fa ireo mpanohitra averina diniana eo anivony antemerandolona ny tolo-dalàna mikasika ny mpanohitra raha ny tetiandro eo anivony ity androm-panjakana mpanao lalàna ity dia ny fa 4 ny volana jona ho avy zao no entiny eo anivony fivoriana azon'ny besin'ny maro atrehana izany tolo-dalàna izany. Vola ravoavy Sitsiry Rakotoarson. Miverina diniana eo anivon'ny antenimierandoolona ny tolo-dalàna mikasika ny mpanohitra izay natolotry ny filohevitry ny antenimieram-pirenena Razafy Tiandrofa Jean Brunel efa nandalo asam-bomera ny tolo-dalàna momba ny antoko-mpanohitra ary ny 4 jona ho avy zao no entina ao anatin'ny fivoriana azon'ny besin'ny maro atrehany zany raha ny tetiandro eo anivon'ny antenimierandoolona. Dia efa namaritra daty ihany kory zareo anohizana zay asam-bomera zay fa ny zavatra napetraka zareo dia hoe ho atsaraindry zareo le izy ho ampindry zareo ny sosikevitra sy ny fanamboarana an'ilay izy fa alohany atongavandry zareo amin'izay fanatsarana zay dia iona amina fiarahamonim-pirenena zareo sy iona amina antoko politika maromaro fa zahay zany dia vonona foana amin'ny fiaraha-miasa sy ny fiarahana miketrika anatsarana ny tolo-dalàna io. Anisan'ny mampisy adevitra ao anatin'ny lalàna mifehy ny antoko-mpanohitra ny mikasika ny filohan'ny mpanohitra. Momba izay dia nanamafy ny filohevitry ny antenimieram-pirenena fa mifototra amin'ny hevitra navoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana izay nivoaka ny volana janoary 7 sy ny volana septambra 4 no nanoratany ny tolo-dalàna momba ny antoko-mpanohitra. Ny zavatra tokony ho apetrakatsika sy fanarahana kosa ngamba dia izao hoe ny fametrahana lalàna na fanoratana lalàna dia tsy tokony faritana vanim-potoana fa eritreretina hoe lalàna hipetraka sy hiatra eto amin'ny firenena ao anatina fotoana lavabe ka tsy nitranga na ny zavatra misy amin'izao fotoana izao no amaritantsika na hitondrantsika ny fanoratana lalàna eto amin'ny firenena fa io moa zany arak'izay hoe mahatolo-dalàna zay dia misy adevitra indrindrindrindra fa adevitra politika goavana be ao anatin'ilay izy dia atrehana le izy dia mifandresy lahatra. Andrasana arak'izany ny fanapahan-kevitry ny eo anivon'ny antenimierandoolona momba ny lalàna amin'ny feny antoko-mpanohitra andrasana ny fanantsiana izay entin'izy ireo. Alany nasipantsina teo anivon'ny antenimierandoolona kosa nandritry ny fivoriana azon'ny besin'ny maro natrehana ny volavolan-dalàna laharana aotraotra 4/7 tamin'ny 2 oktobra 2012 izay mikasika ny lalàna mifehy ny serasera ary avy hatrany ny andindininy miaraka amin'ny vola ravoavy Sitsiry Rakotoarson. Miisa 7 ireo fanantsiana nentina teo anivon'ny antenimierandoolona tamin'ity volavolan-dalàna ity. Anisan'izany ny fanantsiana ny andininy 7 momba ny fandrarana ny famoahan'ny mpanao gazety ny adihevitra ny tapitra na ny zavatra hafa tapaka tamina fivoriana tsy azo atrehan'ny besin'ny maro eo anivon'ireo androm-panjakana ny repoblika. Teo ihany koa ny fanovana izay nampidirina tao amin'ny andininy 520 bis vaovao andininy fa 3 izay mamaritra ny fomba firafitry ny fomba fiasan'ny Brown lavitry ny mpanao gazety izay nankatoavan'ireo loholon'ny Madagasikara fa fidina amin'ireo mpanao gazety mpikambana voasoratra ao ihany ireo mpikambana mandrafitry ny lavitry ny mpanao gazety. Nambaran'ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina Rakotony Razafy Andre Tongarivo Lalatina zava-dehibe amin'ny fanatanterahany mpanao gazety miasa ny nandaniny ny antenimierandoolona ity lalàna ity. Zany dia napetraka tao anatin'ilay lalàna ny fomba ataontsika modalité d'élection ho an'ny lavitry ny mpanao gazety sy ny modalité de destitution ihany koa ho an'ny braona ho an'ny filohany zany lavitra izany raha ohatra ka misy ny fangatahany mpikambana ao anatin'ny lavitry ny mpanao gazety zay moa zany ny tena marina tena tokony hoe disposition anatina lalàna tokoa zany hoe domaine de la loi sy ny filazantsika azy fa zay zany natsara ny hoe misy asam-bomera lalindalina kokoa zany natao tety amin'ny antenimierandoolona raha nita teny amin'ny antenimieram-pirenena dia misy latsaka ihany zany teny amin'ny antenimieram-pirenena izay ratirapo hoe nandritra n'izay fandalovana tety amin'ny antenimierandoolona izay anisan'ny goavana dia ny nametrahana ihany koa zany hoe hitatsika ny zavatra indraindray mitranga dia tsy mitovy hevitra ny samy mpikambana ao anatin'ny bureau lavitra ohatra dia miteraka disadisa izay dia zay zany tato amin'ny
zareo tato amin'ny sénat moa zany nanolo-kevitra ny amin'izay andeha ataontsika hoe principe na unicité de vue katsika zany hoe tokony olona mitovy hevitra zany mandravitra an'le birao mba tsy isiny atao hoe disadisa raha sanatria tsy vidivikevitra dia nolaniny zareo tato amin'ny sénat zay lafin-javatra izay. Ny filohan'ny ateny Merantolona dia nanambara fa misy fetra ny fahalalahana mamoaka vaovao, fahalalahana ny teny ary ny fahalalahana maneho hevitra izay fototra iorenan'ny demokrasia amin'ny firenena iray. Nanentana ny mpanao gazety izy mba ho ao anatin'ny fahaiza-manao sy ao anatin'ny fifanajana tanteraka no hanaovana izany asa izany. Taorian'ny fantsiana nentin'ny anteny Merantolona ny volavolan-dalàna arana aotraotra efatra tsipika 2024 tamin'ny oktobra 2024 izay mikasika ny lalana amin'ny feno serasera dia iverina hodiniana eo anivon'ny anteny Meram-pirenena andrasana ny fanapahan-kevitra solombavam-bahoaka arak'izany. Ananatotosa fitsidihana tany Fianarantsoa tamin'ity herinandro ity ny ministra ny asa vaventy Adzo Andrinanarivelo sy ny masovo frantsay Andriamatoa Adjaina Christophe Bouchard nijery fotony ireo asa fanatsarana fotodrafitrasa samihafa tafetitra indrindra ao anatin'ny tetikasa Padeva raha ny fantatra moa dia ny 5.30 isanjaton'ny asa nototosa ankehitriny. Tady Baovao, Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Nahazo tombotsoa tamin'ny tetikasa Padeva fandarana asa nohanana sy ampandrosoana tanàna izay arahana amin'ny Agence Française de Développement i Fianarantsoa. Tetikasa fanatsarana ny tanàna ampiroboroboana ny fizahantany no tanterahana ny antoerana. Anisan'izany ny fanarenana tanàna Tranainy, circuit des rizières, Farianosy, totohatra Anjoma ary fanamboarana ny zaridaina manoloana ny lapan'ny tanàna ao Fianarantsoa. Nambarany masovo frantsay fa ohatra tsara azo alaintahaka eo amin'ny fiara-miasa misy eo amin'ny Madagasikara sy Frantsa ny fanatanterahana ny Padeva ao Fianarantsoa. Nambarany ministra ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy Azo Andrinanarivelo fa tetikasa goavana anatsarana ny endriky Fianarantsoa ny atao. Nambarany fa ankoatra ny fanohanana avy amin'ny mpamatsy vola dia misy ihany koa ny ezaka entin'ny fitondram-panjakana ao anatiny ity tetikasa ity. Lalam-pirenena lehibe no mezahana atao eran'ny Madagasikara araky ny toromarika namen'ny filoham-pirenena iny. Tia amin'izao fotoana izao le efa misy fizarana asa raha araky ny ordonnance momba ny patrimoine routier iny. Izany hoe lalam-pirenena ny ministera ny lalana faritra ny faritra ary lalana amin'ny commune mikarakara azy. Fantatra nefa fa tsy ampy ny famatsiam-bola na ho an'ny commune na ny fanjakana na ny faritra. Izay no mahatonga ny fanjakana nanampy ara-bola na ny faritra amin'izao fotoana izao namboarina andeha lalandrena ny amin'ny commune. Moa ny commune ihany koa dia hojerena eo amin'ny fond routier ny ahafahana manampy azy ireo ny andeha lalana ny commune regny. Fa ny tokona ndraiky tasa mifotsakizana dia bozara anankitelo amin'izay araky ny voalaza amin'ny lalàna. Dia manompo eo amin'ny fanatsarana sy ny fanamboizana ny fanamboaran-dalana zany tsika tontolo izao sy mametraka isaky ny ambaratongany ireo teti-bola sy tetikasa izay kojakojainy tsirairay avy. Mazava ho azy zany fa raha nataony lalana dia ireo faritra ny fanjakana ary ny commune ireo zany avy eo tsy maintsy manana politika hikojakojana anazy rehefa vita ny fanjakana ny lalana any amin'ny toerana misy azy tsirairay avy. Marina fa nanomboka tamin'ny 1 oktobra 2024 ny tetikasa Padeva eto Fianarantsoa aritra 4 volana ny fanatanterahana izany. Amin'izao fotoana izao dia ny 5.30 isanjaton'ny asa no vita. Atafekatra 4 anisan'ireo village orange amin'izao fotoana izao. Notokanana tampomba ofisialy teny an-tanety anosialy izany village orange vaovao izany omaly ny fikambanana tanora miado amin'ny zoma olombelona no topokevitra amin'ny tetikasa izay tohanina ny Orange Solidarité Madagasikara. Fanoizana ny tetikasa ny tsy farany ao anatin'ny fiahinany ireny sy ny zaza izy ity nasiana fotodrafitrasa toy ny CSB2 misy efitrano efatra
sy ary fitaovana ity village orange ity. Ankizy anjatony kosa no afaka hisitraka fanabeazana amin'ny alalan'ny EPP an-toerana izay avy nasipanavozana. Nasiana lavadrano efatra koa ny village orange fa 4 natao ampiroboroboana sy ampandrosoana ny arety sosialy sy ara-toekarena ny vahoaka malagasy amin'ireny ambanivohitra lavitra indriny ireny ny tetikasa. Tanjona koa ny ahafahan'ny olona misitraka raha ny fisotro madio, fitsaboana sy fanabeazana. Fa arao anatin'ity orinantsary manaraka ity indray kosa ireo vaovao tapatapany izay tsara ho fantatra indray ho an'ny androany. Adjudant chef centre iray no mitondra ho lefitry ny commandeny brigady no sambory ny zandary tany Sambava. Olona tsara sitrakoa no nampandre amin'ny fisiny ity pisoloky ity. Roso tamin'ny fikarohana avy hatrany mpitandro ny filaminana ka ny 20 jona lasa teo izy no voasambotra. Mbola sarona teny aminy ny akanjo vert armé, ny galona adjudant chef, ny beret noir, ny lobaka manga tanora sy ny kiraro efa mandeha ny famitorana milohany anolorana azy ao amin'ny fitsarana ao an-talama. Zazalakely 7 taona no maty mainy herinaratra tao Antsangona ao amin'ny distrika Nambohidratrimo tamin'ny 17 jona lasa teo. Tariby mitondra herinaratra mahery vaika nidarapaka tamin'ny tandy no nahatonga ny loza. Efa niezaka ireo nanatry maso nanapaka aingana ny herinaratra izay nandalo tamin'izany tambazotra izany saingy tsy avitra ny an'ilay zaza. Efa naverina tany amin'ny fianakaviana ny razana rehefa totosa ireo fizahana samihafa. Adalo raindany iray antsona hoe Ngiavao sy ny namany iray no lavo teo am-panatanterana ny asa ratsiny tany Kalamavony ny 15 jona lasa teo. Efa taona maro ity jiolahy ity no nikaroha ny mpitandro filaminana ka izay tratra izay noho ny fanomezam-baovao nataon'ny mponina. Mbola saika anotsolotra Ngiavao ho tambony fanafana azy ka rehefa tsy nahazo rariny teo amin'ireo zandary dia nanoro ny toerana fiereny ireo dahalo ao anatin'ny commune Ambatomainty sy ireo namany rehetra. Teny andalana nefa raikitra ny fifampitsifirana teo amin'ireo zandary sy ireo dahalo nanao velam-pandrika lafo tamin'izany Ngiavao sy ny namany iray. Basy kalatry ny kofa iray miaraka amin'ny chargeur misy bala 7 sy bala vide gasy misy 2 no hita teo an-toerana. Jiolahy miisa 4 vao avy namondra mpianakaviana tamin'ny fomba fianakaviana no trateaka ny zandary avy ao amin'ny tompoparty ny zandarmaria pirenena ao Betroka ny hariva ny 17 jona teo. Vaovao avy amin'ny olon-tsotra no nafantarana fa nisy camion iray nanary zavatra hafahafa teo amin'ny lalam-pirenena fa 13 eo Bemelo commune ambanivohitry Nambinda distrika ny Betroka. Rehefa nojereny fokon'olona dia fatany tao anatin'ny gony izay narina napetraka avy hatrany ny sakandalana ary nataony fikarohana izay nazahoana an'izao vokatra izao. Lehilahy iray 17 taona sy vehivavy 20 taona voaroroy tamin'ny fanafiana miampivon'olona tamin'ny zoma 12 jona tao tsara ranombony sy tamin'ny alarobia teo tao Antany Malanjy Mahajanga voalohany no voasambotra ny polisy ny alakamisy lasa teo. Nahitana basikleta roa izay efa voafafany laharany tao an-trano izy ireo. Raha ny fampitam-baovao dia mbola misy jiolahy 3 naman'izy ireo akarohy ny polisy ao Mahajanga amin'izao fotoana izao. Nampidirina ponjavonja maika ireo olona misa 7 izay voaroroy tamin'ilay raharaha fifidianana vatomamy nitetsina 20 miliara ariary teo anivony ny ministera ny fanabeazam-pirenena rehefa avy natao fanadihadiana teo anivony tendrom-pitsarana miady amin'ny kolikoly. Nisy tamin'izy ireo moa no piasan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena teo ireo piasan'ny postra sy ireo izay nahazo ny tsenam-barotra. Raha ny vaovao voaray dia fanarota-pahefana fanomezana vahana olona manokana kolikoly osika sy fampiasana osika ireo no vesatra tamin'ireto olona voaroroy ireto. Raha mahakasika manokana ny ministra ny fanabeazam-pirenena teo aloha dia ny haute cour de justice ihany no afaka mitsara azy. Fa mbola ijany eo amin'izay lafiny fanabeazana izay hatrany isika mizotra ampilaminana tsara ireo dingana rehetra amin'ny fanatanterahana ireo fanadina-panjakana CPE sy BPC ankehitriny. Efa totosa avokoa ny famolavolana ireo laza adina rehetra rehefa miroso amin'ny fiomanana amin'ny fanontana sy ny fitsinjarana ireo taratasy-panadinana izay aparitaka manerana ireo faritra 20 eo anivon'ny Knappmada etsy Ankorondrano. Tonga nitsidika izany toerana
anontana izany nanaramaso ny vizotra ny asa omaly ny sekretera jeneraly eo anivo ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika ary arakasa Razafimaheva Hermanana sy ireo mpiara-miasa aminy tsy adino ny nakahery ireo mpiasa izay manatanteraka izany nandritra izao fitsidiana nataon'izy ireo izao. Fa andro vitsy mialoha ny fankalazana ny fetim-pirenena mbola maro ireo tokantrano no tsy manangana ny sainam-pirenena. Manentana hatrany amin'izany fananganan-tsaina izany ny comité technique national mikarakara ny fetim-pirenena. Vola Ravoavy Setiry Rakotoarson. Mariky ny fiandrianam-pirenena ny saina sy ny hira-pirenena. Ny comité technique national misahana ny fikarakarana ny fetim-pirenena dia miantso ny olom-pirenena mba hanangana ny saina ary hiaraka iretina ny hira-pirenena mandritra ny fananganan-tsaina eny amin'ny arapen'ny fahaleovatena ny andro ny 9 Jona 2024. Maro ireo fanentanana isan-karazany izay efa natao tamin'ny alalan'ny ainao manjery anohizana sy ivoizana ireo toetra fototra manamarina sy manamarika ny maha-malagasy atsika. Ny fiandrianam-pirenena no tena hovoizina eo ihany koa moa nisy karazana fandaharana na hira isan-karazany nentina nanamarika sy entina ampiomanana atsika ironany amin'izay hoe fanamariana ampahamendrehan'izay. Eo moa ny komity maromaro izay miantsehatra manao an'izay atao hoe fanentanan'izay fanamariana ampahamendrehan'ity na izany na tsy izany satria tsy misaraka Madagasikara ny kolontsaina malagasy. Noho izany dia isy rindram-pietsika izay ho atao ao anatin'ny minitra vitsivitsy hoentina manasongadina n'izany fiandrianam-pirenena izany amin'ny alalan'ny saina ary fatatsika tsara fa 80 taonjobily zany dia homariana ara-pietsika manokana izay tarehimarika 80 izay. Ankoatran'izay moa Madagasikara te handrindra ny olom-pirenena malagasy ao anatin'ny tontolo ny fandriam-pahalemana dia noho izany ho aranty amintsika ara-pietsika ho ampahamendrehana izay fandriam-pahalemana malagasy izay. Marina fa eto Antananarivo ihany no anaovana ny matso fanamariana ny faha-80 taona ny iverenan'ny fahaleovatenam-pirenena. Izy ny fampitana amin'ny vatan'izany amin'ny alalan'ny aina aman-jery sy ny lanonana rehetra miaingana amin'ny arabe ny fahaleovatena Analakely. Tsy zoviana malagasy kosa izany hoe milalao arendrina izany rehefa tonga ny fankalazana ny fetim-pirenena tsy mandeha nefa ny tsena ny arendrina tamin'ity taon'ity noho ny olana maro samihafa efa manomboka mitobaka manerana ny tsena nefa izy ireny ankehitriny inona marina ny zavamisy ka mahatonga izany fanadihadiana Lova Ramanatsoa sy Mamy Rasamuely. Mipotra mandalana eny an-tsena ireo mpivarotra arendrina tatoato. Tsy dia mandeha nefa ny tsena manoloana ny fifanolanana momba ny fahazon-dalana sy ny fepetra ara-panjakana manampitrotraka ny fahamiana ara-pahasalamana. Raha etsy Analakely manokana ohatra no resahina dia zara raha mahalafo ireo mpivarotra arendrina izay isan'ireo kilalao tena ankafizin'ny ankizy indrindra amin'izao vanim-potoana fankalazana ny fetin'ny fahaleovatena zao. Raha nampitaina tamin'ny herintaona izy izao tena tsy mandeha mihitsy satria olona hoe amin'ilay hoe tsisy vainy tsisy amin'ity dia tsisy koa fety dia tsy dia be mpividy ilay izy satria raha misy mividy ary dia ataony haingon-trano ny arendrina zao amin'izao le tselitsely ohatry zao amin'izao amin'ireny zao 900 le bebe ohatry zao 5000 ka tsy eo amin'ny anina zany vidiny 7,000. Tena tsy mandeha mihitsy ny arendrina amin'izao satria zao 3 andro mivarotra vao miesokavana aloha afaka mivarotra arendrina mbola tsy vaky-lova mihitsy izay nefa mbola misy arendrina tamin'ny herintaona mbola mipetraka ao ny arendrina tamin'ity taona ity fa tokony teny zany le mpitondra hoe afaka atao le arendrina na tsy afaka atao fa lasa diso fanantenana tamin'ny le fomba fiteny zany lasa mifadiso le fomba fiteny tsy afaka manao an'le arendrina nefa veno le izy nisy tamin'ny gadray dia zay zao zay mbola tsy vaky-lova mihitsy nefa veno somana amina million miasa Ariambodratovary zay nasindrareo vatra mbola tsy vaky-lova na ny rivotra mamely na sakafo maraina ary mbola tsy nohany manomboka amin'ny 300 ka hatramin'ny 3,000 zany mba mangataka zany zay mba mangataka aminareo vahoaka malagasy zany zay mba hanantona anay Ariambodratovary raha manana etaetanao an'le fety
firenena ihany nareo eny zay no mivarotra eny daholo ireo mpanao asa tanana no mivarotra fa mbola tsy vakilovo mihitsiny mbola olona tsirairay zany no mividy eny le olona sendra mandalo fa mbola tsisy nampafantatra mihitsy zany le fivarotana satria taty ambany taty fivarotana taloha dia noho le izy lasa misy problème be zany dia lasa natokana any Ambohijatovo any nefa tsisy mpividy mihitsy ny anany ray any. Azo lazaina ho zakany fahefa-mividin'ny tsirairay nefa ny arendrina varotana eny an-tsena ary manana safidy maro ireo mpanjifa. Manomboka 100 ariary ny mora indrindra ka 7,000 ariary kosa ny arendrina lehibe. Asa tanana malagasy izy ireny ary misy mpamongady mamatsy ireny mpivarotra eny an-tsena ireny. Mahazatra ny ray aman-dreny kosa ny mividy kilalao anjanany rehefa ankatoky ny fetim-pirenena sy mialohan'ny krismasy. Raha ny hita teny an-tsena nefa dia vitsy ireo ray aman-dreny no tonga nividy kilalao andro vitsy mialohan'ny fankalazana ny fetim-pirenena. Fanadihadiana Norbert Rakotmalala. Mialohan'ny krismasy sy ny fankalazana ny fetim-pirenena ny 20 jona ny tena mampifalifaly ny zanany amin'ny fividianana kilalao ho azy ireo ny ray aman-dreny. Hitaraina nefa ireo mpivarotra etsy Analakely fa tena tsy mandeha ny varotra kilalao. Zara raha mahalafo 2 isan'andro izy ireo araka ny nambarany. Tsy mandeha mihitsy ny kilalao amin'izao. Ina mahatonga an'izay? Mahatonga an'izany sainay amin'ilay tsy manam-bola ny olona. Zay 24 tokony varotra nefa amin'izany tsy anatonga. Fa zay mba mangeta eto zay mpivarotra ety mba hivarotra zay amin'ny 25, 24 satria zay manao final rehefa 24 dia nefa zay zao amin'ny 24 tsy mahazo mivarotra. Fa amin'izao zao fa toka hoe andro vitsivitsy alohan'ny anina isataona raha ohatra hoe kilalao tena fovidin'ny olona zao izy manahoana? Tsy misy kilalao mihitsy amin'izao. Tena ray 2 isan'andro dia rehefa malafo ny ray inona 2 dia hohanina dia mihena isan'andro. Le ohatrany karazana zavatra mazava reny rehefa 26 mivarotra an'ireny ve nareo? Rehefa isako 26 zay mivarotra fa zao zay matahotra satria 24 tsy afaka mivarotra dia matahotra zay dia samaka mivola eo tanana koa moa kely satria tsy avela mivarotra ny ety Analakely. Manomboka eo amin'ny 500 ariary dia efa mahazo kilalao eny an-tsena. 5,4 ariary no miakatra kosa no mahazo irony fiara kely téléguidé irony. Mitokana tsy misy mpividy kosa ny arendrina vita malagasy taorian'ny fanambaran'ny fanjakana fa tsy misy fitondrana arendrina ny 20 jona arivo. Araka nambaran'ireo mpivarotra dia ireo olona manaingo lavarangana sisa mba mividy tsirairay 500,000 ny vidin'ny arendrina vita malagasy. Na dia hoe amangatsika aza ny andro dia tsy masakana ny olona hisotro jus fary izany mahasalama ary mampatanjaka ny ranom-boankazo iray vita amin'ny fary toy izao araka ny nambaran'ireo mpanjifa. Fanadihadiana Norbert Rakotmalala. Efa 20 taona no nivelona tamin'ny fambolena sy fivarotana fary Irabe. Ny taona 2024 izy dia niketrika ity vokatra ity ho lasa jus indray. Mahavelona tsara azy sy ny ankona ny fivarotana fary sy ny jus. Talohan'ny fiboana dia anatratra 5 alina sy 1 ariary ka hatramin'ny 2 ariary isan'andro ny vola miditra aminy. Saingy ankehitriny kosa dia zara raha mahalafo 9 alina sisa noho ny coronavirus. Teratany vahiny iray no nanome azy ity masinina fanodinana jus ity. Ny sakamalao sy ny voasary makirana dia afaka miaraka tsara amin'ny fary. Zany efa tamin'ny taona 2016 no nanao an'le varotra fary teto. Dia nampatonga anazy zany misy an'le hoe misy le vazaha avy any an-dafo no nanafatra masinina dia zay no nampatonga anazy niketrika fary. Le jus-na fary dia na dia mangatsika ary ny andro dia mandeha foana. Mandeha foana izy satria ilain'ny olona amin'ny fahasalamana. Tombontsoa aminy be manadio raha izy zany. Manala varotra rehetrarehetra afaka daholo. Tsy na hatramin'ny lohany sy ny raviny ohatra tsisy very. Tsy hita hoe malafo ohatriny satria ilay olona tsy manam-bola. Tsy manam-bola ny olona zany amin'izao. Aizy nareo zany tena manafatra fary zany?
manafatra fazy zay zany mamboly mihitsy za tena mamboly mihitsy tsy mila manafatra zany satria ananam-potoana io demany fotoana zany eo foana tapitra mihitsy. Ny jufary no tena jus naturel laraka ny filazan'ny rabe satria sady tsy asiana ranony tsy ho asiana siramamy ihany koa. Mahasalama ary mampatanjaka ny jufary io ireo mpanjifa. Nifiry isan'andro ianao na isan-kerinandro no misotro ao zany isan'andro minanakely foana maraina na mangatsika ary ny andro dia misotro mafaro Tsy ny malagasy ihany no manjifa ny jufary eto amin'ny rabe fa na ireo teratany vahiny toy ny vazaha sy ny karana azy dia manafatra eto aminy. Dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no netiko nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity. Makasitraka anao izahay nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa indray ary dia mirary sosady ihany koa ho an'ireo aray-pianakaviana rehetra izay tratra ny fety arahambitso.